Lafiny fonoany antsika mamarany fotoana amin'ny ity hariva ity, 8 Aogositra 2027, 8 Aogositra 2023, feno 5:30 taona ny zoma teo ny FJKM eto Madagasikara. Ka tany amin'ny fiangonana FJKM Tsiamanjary Nosy Be no ivo ny fankalazana tamin'ity taona ity ho an'ny avaratry ny Nosy Be. Tatim-baovao avy hatrany. Raha 300 ny isan'ireo mpitandrina vita fianarana tamin'ny taona 8:30 dia ankehitriny efa mihoatra ny 300 zany. Raha 500 ny fiangonana tamin'ny taona 8:30 dia ankehitriny efa mahatratra 5000 manerana ny Madagasikara. Misy eo amin'ny telo tapitrisa kosa ny vahoaka kristianina FJKM ary mahatratra 700 ny sekoly, mankalaza ny 5:50 taona ny jorony ity fiangonana ity. Ny 8:30 no tonga teto Madagasikara ireo misionera miralampa makilay avy amin'ny London Missionary Society LMS, dia Thomas Devance sy David Jones tanora tena eritrerina izy ireo, ny ray 20 taona ary ny ray 20 taona. Ny taona 8:30 dia natao hoe fiangonan'ny frenzy malagasy. Ny taona 8:30 kosa dia natsoina hoe FPM, ireo fiangonana rehetra zanaky ny misiona protestanta frantsay. Aty amin'ny taona 8:30 kosa dia nomena anarana hoe fiangonana kristianina eto Madagasikara na FKM. Ka ny alahady 8 Aogositra kosa no nambara tany vahoaka kristianina sy ny firenena manontolo fa teraka ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Ho an'ny faritra avaratry ny Nosy Iny dia tany amin'ny FJKM Tsiamanjary Nosy Be no natolotsana ny ivo ny fankalazana an'ity jobility sy ny zoma lasa teo. Ary tsy navela mandany fotsiny izany fa 5:50 izany a, fa misy ny fankalazana manerana ny Nosy eny hatrany ampitan-dranomasina azy. Ary eo anatrehan'izany ihany koa dia misy ny teny tanevo, ny orena tsara aza miova. Koritianina voalohany 5:50 tapany voalohany amin'ny 8:50, izay teny fanevako iainantsika moa izany mandritry ny taom-piasana ity. Sorana ny tompo riavana fa tena mavitrika ny FJKM ary tena miezaka mandray anjara amin'ny asa fampandrosoana, ny asa sosialy, amin'ny fanatanterahana, ny asan'ny tompo a eo anivon'ny fiarahamonina. Ary mitanjona moa izany zareo filazana tsara ny traika amin'ny nofon'ny olona no anisan'ny zava-dehibe makasitraka antsika FJKM, makasitraka ireo mpiara-miasa rehetra amin'ny FJKM tojo ity 5:50 ny FJKM itya. Ary nahatanteraka ihany koa ny fankalazana an'Andriamanitra noho izany 5:50 ny FJKM izany a, ary ihany koa moa izany a ny fonandehan'Andriamanitra. Ny fanandrify tamin'ny fankalazana ny fionabe nasionaly ny loholona sy ny dekona eo anivon'ny FJKM izany manana anjara toerana lehibe eo amin'ny isainan'ny fiangonana ny loholona sy ny dekona, raha tsy laza va tsy hoe dekona no martira kristiana voalohany indrindra teo amin'ny tantara. Nofaranana tamin'ny fanapahana mofomamy sy ny fankalazana ny 5:50 ny FJKM eto Madagasikara izay natao teto amin'ny fiangonana FJKM Tsiamanjary Nosy Be. Dia izay ihany koa no mamarana ny fiarahantsika amin'n'ity hariva ity, isaorana petsaka ianao nanaraka izany vaovao izany hatramin'ny farany. Mamy fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka velogna tompo.